sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia manolotra ho anao ny logité. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 sy box 37. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Dès maintenant, choisissez parmi nos formations et rejoignez Le CNAM vous présente le GT. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Nouveau LCF Dreamlong de L'Oréal Paris. Nouveau LCF Dreamlong vous présente le JT. Vous le valez bien. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents coloris disponibles en magasin. Batimax. Tilcor manolotra anao ny le JT. 5 taona ny rahadalana sy nikozako sanany moteranao samsolobe oririka ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary européenne. Tranombarotra Shamsul manolotra anao ny le JT. Paperline, le choix de votre succès. Faites paix miaraka amin'ny Techno. Techno manolotra anao ny le JT. Techno, expect more. Stylo Schneider manolotra ho anao ny le JT. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Rabanao manaraka ny fahitalavitra Dreamin ato anatin'ny fotoanany le JT nao amin'izao alatsinainy 10 oktobra 2024 izao ary dia manasanao anaraka hatramin'ny farany fandarana amin'ity andro an'ity mialohan'ny irosona amin'ireo votoato ny vaovao dia indro ary ampahafantarina anao aty amboalohany ny santionan'ireo vaovao isan'ny hoarantsika androany. Paperline, le choix de votre succès. Nofoanana ny famerana amin'ny fivezivezena amin'ny alina eto Madagasikara na dia eo aza ny amehana ara-pahasalamana misokatra saingy tsy mandray afa-tsy olona ronja tokoa ireo toeram-pilanonana amin'ny alina. Amin'ny fiandohan'ny taona 2024 no atomboka ny fanavaozana ny lalam-pirenena fahatelo ambin'ny folo mampitohy an'ny Osy Taolaniaro tsy hanao politika intsony ny Filoandro Rajoelina raha toka tsy tanteraka izay fampanantenana izay ho ny fanambarana nataony omaly. Any Antsirana indray no hanamariana ny fetin'ny Repoblika ny daty 14 oktobra 2024 ny andro fety mihezinezina araka ny nampanantenaina ny olom-pirenena saingy nanao fanambarana ny filoha omaly ny amin'ny fomba hanamaria ny daty io. Miaramila klasy faharoa mpiambina ny fotodrafitrasan'ny ORTM eny ambony tsimbina no fantatra fa maty ny tifitena omaly raha ny angom-baovao tsy mbola voaporofo mazava ny antony nanosika ity miaramila ity andray nanatanteraka izay fanapa-kevitra izay. Ireo no isan'ny hoaranao ao anatin'ny fahapalam-baovao mazava ho azy fa mbola misy ny vaovao mikasika ny lafiny sosialy ihany koa ny maresaka avy any ivelany izao isika dia hiditra avy hatrany ao anatin'ireo fanadihadiana ireo. Mpianatra tsy aisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Vaovao mikasika ny fepetra mifandray amin'ny amehana ara-pahasalamana avy hatrany satria dia miditra ao anatin'ny andian'ny fahaefatra ambin'ny folo izay amehana ara-pahasalamana izay ny tany Repoblika ny Madagasikara. Mitohy manaraka izany ny fametrahana ireo fepetra heverina fa hiarovana amin'ny fiparitahan'ny Covid-19 naneho ny heviny manoloana izany ireo olom-pirenena sy solotena ny hainao manjery eto Antananarivo ny raisan'izy ireo hevitra ny tsy tokony hisy ny fanapariam-pahefana manoloana izao coronavirus izao ary ihany koa ny anavahana ny amehana ara-politika amin'ny amehana ara-pahasalamana. Piardinina Razafin-Dramanina sy Yantsa Rakotondrainy.
Embolan'izay no nidirany Madagasikara tao anatiny amin'ny anara-pahasalamana, nisongadina tao anatin'izay ny fampiasana ny haino aman-jery manerana ny nosy, fa ihany koa ny fanajanonana ny fandaharana misy fandraisana anjara mivanta ny mpiaino amin'ny alalan'ny antso an-tarby. Naneho ny heviny manoloan'izay ireo olom-pirenena nilaza fa tsy mifanaraka intsony amin'ny amiana ara-pahasalamana ny zava-misy izay ataon'ny fitondram-panjakana. Johanna zany dia il faut vivre avec le coronavirus, zay fotsiny. Satria raha ohatra ka hoe tohizana ihany zany izy io, misy olona tsy manako-hanina dia ahoana. Amin'alo tsy hoe tamin'ny tany firenena any amin'ilay parti le mbola bebe kay satria izay no tena mety fehezana le. Indray aloha zany raha tsika tany raha zay lazaina azy hoe tany démocratique tsika dia zay le izy hoe afaka mety manana fahalalahana fa na zany tsy tokony hoe réquisitionnena zany ny haino aman-jery fa anjaran'ny haino aman-jery no mahafantatra hoe tokony ilain'ny vahoaka ve zany sa tsy ilain'ny vahoaka dia zay. Isaky ny amin'ny iray ora atoandro ny ora voatendry tsy maintsy andefasana ny fandarana manokana mahakasika ny Covid-19 izay iarahan'ny haino aman-jery tsy miankina rehetra. Mitarika faty antoka ho an'ny ankabeazan'ny haino aman-jery nefa izany no ny ora izay tsy voahaza intsony. Eo ihany koa ny votoatin'ny fanambaran'ny filoha izay lasa mivoana amin'ny amiana ara-pahasalamana tokony hovidiram-bola ny haino aman-jery anefa ataon'ny fitondram-panjakana fitaovana. Saingy rehefa mahita n'ilay fivoaran'ilay toedrarà kosa dia hita sy tsapa hoe isika tianivony haino aman-jery nanaja an'ilay ny fanarahana tao anatin'ilay izy zany satria tere lalàntsika manaja an'izay hoe réquisition dia mandefa n'ilay fandaharana izay ilaina alefa fa ny fitondram-panjakana no tsy manaja izay zavatra nambarany tamin'ilay nandefa ilay taratasy nanaovana an'ilay réquisition an'ilay haino aman-jery zany hoe nametraka hoe ady amin'ny coronavirus ilay atrehana fa lasa misy communication institutionnelle na communication politique mihitsy aza ny azy zavatra tsotra ny any resahako ho an'ny fanjakana zany zavatra roa ihany na ary zareo amin'izay ho toyany eo tena mametra mihitsy hoe resaka amehana ara-pahasalamana no resahanao tsy misy miampy tsy misy analana dia amin'izay fotoana izay mazava tsara le réquisition sy le zavatra atao tafiditra ao anatin'le ara-dalàna na izy ireo a manapa-kevitra hoe eny ary fa rehefa ampiasa ihany tsika iresaka zavatra fa akoatra ny amehana ara-pahasalamana ao anatin'le fotoana anaovana le réquisition dia mandoha vola izy mividy le plage izy. Niteraka faty antoka ho an'ny haino aman-jery tsy miankina ny amiana ara-pahasalamana. Anisan'ireo tsy nahazo fanampiana avy amin'ny fanjakana nefa izy ireo antony hitakina ny anatsaharana ny fampiasana ny haino aman-jery amin'izao amiana ara-pahasalamana izao ary anomezana safidy malalaka azy ireo eo amin'ny famoahana ny vaovao. Hoy ny fanazavany talen'ny famoahana ny haino aman-jery tsy miankina iray. Za mieritreritra hoe ny haino aman-jery mpanjakana misy ny radio nationale misy ny télévision pirenena afaka mandefa ireny betabe koa ny haino aman-jery izay akaiky ny fitondram-panjakana izay afaka misafidy malalaka mandefa ny fandaharana izay tiany alefa indrindra fa hoe rehefa mifantoka amina resaka politika ao ilay fandaharana fa tokony avela malalaka izay ngamba ny tena hevitra tiana ampitaina hoe tokony avela malalaka ny haino aman-jery tsy miankina rehetra hoe andefa izy na tsy andefa fa ilay réquisition izay hoe fanirena ankolaka ngamba efa tonga kosa ny fotoana enimbolana 10 volana terina mba tsy janonana ntsony amin'izay fepetra entitra be izay. Efa nanatsidika ny tokony hananjanonana ny fampiasana ny haino aman-jery manoloana ny ady amin'ny Covid-19 ny OGM raha tsy haivina hatreto tsy mbola nisy ny hetsika iraisana hanatsaharana ny ambaran'izy ireo ho fanararaotam-pahefana ataon'ny fitondram-panjakana. Efa tsy misy intsony ny famerana amin'ny fivezivezena amin'ny alina eto Madagasikara na dia ho azy izay amehana ara-pahasalamana izay mbola tsy azo andihizana kosa nefa any amin'ireo toeram-pandihizana sy toerana filanonana amin'ny alina voafetra ho 200 hatrany ny olona azo avondrina ao anatina toerana iray mihamafy kosa ny fandraisana andraikitry ny mpitandro ny filaminana manoloana izay fitandrona ny fahalemana izay mbola tsy
miverina miasa kosa ireo andro masom-pokon'olona eny anivony fokotany sasany raha ny vaovao izay nangony fenoaja Ariana eo amin'ny sariny rivony Rina Tekaleo. Raha toa ka mbola mitohy mandritra ny 10 andro ny amin'ny ara-pahasalamana dia maro ireo fepetra ny ova araka ny fanambarany ny filoham-pirenena. Tsy misy intsony ny couvre-feu, malalaka ny fivezivezena amin'ny alina, isy fiantraikany amin'ny fiainan-daolobe indray ny mahakasika izany. Misy moa ny lafy tsara ny lafy ratsy ny zavatra io. Ny lafy tsara ny zavatra io dia mba afaka mifameziveziany ny olona rehetra amin'izay tiany andehanana fa amin'ny lafy ratsy n'izy indray dia zao hoe le fandriam-pahalema zany tena miasa indray zala le tota-kely amin'ny andro alina zay. Tsy mahatey vocal le satria tota-kely ky miasa koa zao amin'ny andro alina amizao. Raha amiko aloha le zavatra ohatran'ny hoe mahafinaritra aloha efa tsy nisy tsony kanefa tsy tia mba mila tandremana le fahasalamana zay zany ny tena amiko aloha ny azy zay. Misy mantsy ny olona le polisy natahorana na dia amin'ity zavatra ity fa tsy le polisy kosa fa zao ny tena sy ny namany tena zay ny zavatra tena hoe tsinjovina amin'le zavatra. Ary manandray ny lafiny tsy fandriam-pahalemana le amin'ny alina mihitsy ahoana ny hevitra mahakasika zay mety atahorana ve le hoe vocal mitopakely. Le fandriam-pahalemana aloha eo aloha atao hoe misy kanefa hoy aho hoe azo fiezina ihany zany rehefa ohatra ka hoe mandeha ny andro. Mbola voafetra ho ronjato ihany koa hatreto ny famborina olona azo atao rehefa fety na any amin'ireny toerana fanaovana lanonana ireny. Tsy maintsy manaraka ireo fepetra ara-pahasalamana ny toerana rehetra. Ilana ihany koa ny fanamafisana ny filaminana. Pour nous, ça ne va pas changer grand-chose dans le sens où on reste toujours dans le respect des gestes barrières, ce que nous avons fait jusqu'à présent et que nous continuons de faire. Nous sommes toujours limités à 200 personnes, chose que nous allons continuer de faire. Tsy hanova zavatra be eo aminay aloha ilay fanambarana vaovao mahakasika ny couvre-feu iny amin'ny hoe efa manaja tanteraka ireo fepetra ara-pahasalamana izahay. Ronjato foana ihany ny olona azony ampidirina fa saingy hoe amin'ity mitombo ny asa satria mitombo ny fotoam-piasana. Toujours le respect des gestes barrières, etc., etc. Le fait d'avoir levé le couvre-feu est une bonne chose. Est une bonne chose parce que pour nous Taxi B c'était très gênant de nampalalana mihitsy ny tsy maintsy nampody ireo olona tamin'ny 20 alina. Tsy maintsy manao arivava, mihosotra gel désinfectant, tsy misy ny fandizana satria cabaret no atao. Je crois que c'est bien. Les mesures qui ont été prises correspondent exactement à ce que nous attendions en réalité. Ho amafisana ny fitandronan'ny filaminana manerana ny nosy, itoy hatrany ny fidinan'ny mpitandron'ny filaminana amin'ny alina, isava ny taratasin'ireo fiara mivezivezy sy manamarina ireo olona mifamezivezy ihany koa, akoatra ny fitandronan'ny filaminana. Miainga eny fotony, eny amin'ny fokotany ihany koa anefa izay fitandronan'ny filaminana izay eo anivon'ny fiarahamonina tsirairay. Misy anefa ireo fokotany no tsy mbola namerina ireo andro masom-pokon'olona anao ny asa fiambenana. Le andro masom-pokon'olona aloha zao nisy ny aretiny dia ny ato. Moa ny voamerana anay anaty tanàna miasa foana rehefa tsy ny fiarahamonina. Misy aloha tsy mety izy raha hoe najana le couvre-feu satria mandraka be ny asa jola. Misy fandriam-pahalemana manga fotsiny. Mbola naty aorian'ny nanomboan'ny amin'ny ara-pahasalamana, izao vao misy ny fivezivezena amin'ny alina. Maro ireo nosambona noho ny fioaram-pefy. Azo lazaina fa efa manomboka mivoaka amin'ny amin'ny ara-pahasalamana i Madagasikara raha ireo fepetra ireo no jerena. Manodidina ny 20 isanjato ny mponina ao amin'ireo distrika ambanivohitra miisa 7 any atsimo. Ahitana ny distrika Namboasary, Ambovombe, Tsiombe, Beloha, Bekily, Ampanisy, Betioky no lasibatry ny tsy fisian-tsakafo sy ny tsy fanjarian-tsakafo mitarazoka tato anatin'ny taona maromaro izao. Tetika salavitra ezaka no vinavinaina apetraka raha ny vaovao taorian'ny fandalovan'ny filoha tany antoerana nanomboka ny farany herinandro teo. Isan'izany fananganana ivitoerana entina hanamafisana ny tohana ara-pahasalamana sy ara-tsakafo, eo ihany koa nefa ny fitarihan-drano amin'ireo komina Anjadino izay ahitany izay. Vahaolana lavitra ezaka no amaliana sy adina amin'ny fahantrano ny tsy fanjarian-tsakafo ary ny ahitany any atsimo.
anambara amin'ny filoham-pirenena fa aompana amin'ny fitarihan-drano ny ampaham-betsaka amin'ny famatsim-bola ho azon'ny fitondram-panjakana amin'ny taona ho avy manoloana ity tetikasa ity. Pipeline na fantsin-drano miisa roa no nampanantenaina hisintomana rano avy amin'ireny ranony Fao sy Mandrare tamin'ny volana Martsa 2024 no efa nanomboka ny fanavaozana ny fantsona fitarihan-drano miisa roa izay tokony hamatsy ireo pompe tao Ampotaka Tsiombe sy Mandrare Sampona ka ny UNICEF sy ny USAID ny gouvernemanta japonais no niara-niasa tamin'ny fanjakana tamin'izany fotoana. Eo amin'ny tsy fanjarian-tsakafo kosa dia ny distrika 4 no isitraka ny fametrahana ny centre nutritionnel intensif et médical izay natao hanamafisana ny fanohanana ara-tsakafo sy ara-pahasalamana ho an'ireo ianjadiany anohanana sy ny tsy fampitsakafo. Mandavataona ny fandraisany izy ireo antanana ny mponina ao Amboasary, Beloa, Tsiombe sy Ambovombe. Mandra-piandry ireo tetikasa lavitrezaka ireo dia isitraka ny vatsitsinjo sy ny fiavota ny mponina any an-toerana ankoatra ny efa nandefasana miaramila miisa 400 isa anampy amin'ny fitsinjarana rano sy sakafo azy ireo. Fa ny atsimo hatrany amin'ny fiandohan'ny taona 2024 no atomboka ny fanavaozana ny lalam-pirenena faha-13 mampitohy an'ny Iosy sy Taolaniaro ny fampanantenana nataon'ny filoham-pirenena omaly tsy hanao politika intsony ny filoha Andrajoela raha toka tsy vita ity lalam-pirenena izay mirefy 470 kilometatra ity raha ny toky nomeny ny taona 2024 no nanasoniavana ny katoavan'ny banky européenne ho an'ny fampandrosoana mikasika ny famatsim-bola amin'ny anarenana izay lalam-pirenena faha-13 izay. Tamin'ny 1974 noa goudronné iny RN13 izany hoe tamin'izaho teraka hatramin'izao zany tsy vita tsony tsisy nanamboatra ny RN13 zany. Eto eo anatrehany ianao ampanao gazety sy ny vahoaka aty atsimo ray manontolo dia mamerina ny velirano tsy maintsy fitaitsika ary tsy maintsy atombotsika amin'ny taona ho avy zao farafatarana izany RN13 zany. Raha fa tsy vitsy zany RN13 zany raha tsy vitsy zany RN13 zany tsy manao politika intsony velirano ataoko amin'nyvahoaka ny atsimo ary hitondra fampandrosoana ty atsimo fa tsy maintsy fitaitsika ary vita tsy ela ary anomboka tsy ela amin'ny herintaona voalohany taona ho avy zao dia anomboka izany RN13 zany. Tsy vaosambany ny filoha Andrajoela no nampanantena ny anamboarana ny lalam-pirenena faha-13 mampitohy an'ny Iosy amin'ny Taolaniaro. Nandritra ny fampelezan-kevitra no efa nametrahany ity fotodrafitrasa ity ho isan'ireo velirano tsy maintsy ho tanterahiny. Tamin'ny volana Jiona 2024 ihany koa dia mbola namafisiny ny tsy maintsy hanombohan'ny tetikasa tamin'io taona io ihany. Ity lalam-pirenena ity izay raha tsy haivina dia efa nisy tetikasa fanamboarana ary efa nankatoavin'ny mpamatsy vola saingy nahatoy indray vokatry ny krizy tamin'ny taona 2020. Ankoatr'io dia efa nisy ihany koa ny fankatoavana ny famatsim-bola hatrany amin'ny 5.300 tapitrisa euro anamboarana ny ampahandalana mampitohy an'Ambilobe sy Taolaniaro ao anatin'ny RN13 hatrany izay natao sonita any Abidjan ny taona 2022. Lalana mirefy 700 kilometatra no voakasika ity tetikasa ity araka ny voarakitry ny fifanarahana tamin'ny vondrona Européana sy ny Banky Européana ho an'ny fampiasam-bola. Voalaza tao anatin'io ihany koa fa mialohan'ny taona 2024 no avoaka ny ampahany faharoa amin'ny famatsim-bola izay tafiditra ao anatin'ny Fed andiany faha 20 mifarana amin'ny taona ho avy. Atomboka amin'ny taona 2024 indray araka izany ny lalam-pirenena faha-13 miainga ao Iosy izay mampitohy ny faritra Iorombe amin'Androy sy Anosy. Mahatratra 470 sy 700 kilometatra ny RN13 ary mandany hatramin'ny iray andro sy tapany ny dia raha toka andehanana fiara. Zava-dehibe ho an'ny mponina ny amin'ny tapany atsimon'ny nosy ny ahavitany ity lalam-pirenena ity izay tokony hitondra fampandrosoana sy fandriampahalemana ho azy ireo.
Fanantsirana indray kosa no hanamariana ny fetin'ny repoblika ny daty 7 oktobra 2020 ny andro fety miezinezina araka ny nampanantenana ny olom-pirenena saingy nanao fanambarana ny filohan-drajoelona ny amin'ny fomba hanamariana izay daty izay no ny mbola fitohizan'ny ameana sy ny krizy ara-pahasalamana lalovany Madagasikara. Jerry Edouard eo amin'ny rindran-tsary ny Stéphane Rakotomalala. Nandray fanapahan-kevitra ny soroka ny fiparitahany valanaretina coronavirus ny fitondram-panjakana ka tsy ankalaza ny fetin'ny repoblika amin'ny fomba manetriketrika. Eo ihany koa ny fiatrehana ny kere any Antsimo raha ny fanazavana voaray. No ny valanaretina trano no efa tsy nametrahana fankalazana miezinezina tamin'ny fetin'ny fahaleovantena tamin'ny 4 ny volana Jona lasa teo. Nandrasana ny afomanga sy ny podium ary ireo hetsika maro samihafa saingy izao nandraisana fanapahan-kevitra izao ny amin'ny daty ny 14 ny volana Oktobra 2020. Ao Anaidrano any Antsirana narak'izany no hanamariana io daty io. Toerana naterahan'ny filohan'ny repoblika voalohany ny filoha Philbert Tsiranana io toeran'io. Sy akalaza amin'izay fakalazana ny fahimpolitona ny verena ny fahaleovantena amin'ny fomba manetriketriky izay tsika izany hoe amin'ny 14 ny volana Oktobra izao dia ohatran'ny andro andavanandro ihany fa ny amin'ny faritra ny avian'ny filoha ny repoblika voalohany dia ny filohan'ny repoblika Philbert Tsiranana zany tany amin'ny toerana ny aviany no hojidiako sy andehanako ary anamarinana an'izay fahimpolitona ny verena ny fahaleovantena izay. Ho an'ny malagasy manerana ny nosy kosa zany dia tsy afaka andray fanapahan-kevitra isika izay mety ampiverin-dalana indray miezaka izay nataontsika ampiadivana amin'ny tsy valanaretina corona. Efa miomana amin'ny fanamariana ny daty ny 14 ny volana Oktobra io ny mponina ao Anaidrano sy ny ao amin'ny faritra Sofia. Mpianatra tsy aisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara trany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Nahita-piainana indray raha oharina tamin'ny omaly ny antotanisa mikasika ny fivoaran'ny tsiongaretina coronavirus avoakan'ny CCO io atoandro io ny 9 izany raha toka 7 omaly no atranga voamarina tamin'ireo fitiliana hatrany amin'ny 3 sy 700 ola misa 5 kosa indray no nanampy ireo sitrana soamantsara ary ny 400 ireo marary mbola manaraka fitsapona. Andeha rahantsika ny fampitinana entiny aina Rabarso sy Dolphe Rakotinyainy. 7 omaly ary nidina 20 indray androany ireo olona vaovao atilo mitondra ny tsimikaretina coronavirus eto Madagasikara. Araka ny antotanisa avoakan'ny CCO, hitaraka izany fa mihena ny fiparitahany aretina satria 3 sy 700 no nanaovana fitiliana nahazoany 20 vaovao androany io. Andanin'izay 5 ihany koa ireo sitrana soamantsara ary ny 400 ireo marary mbola manaraka fitsapona. Ny fitiliana natao dia misy 3 sy 700. Ny iraky amby 20 sy 700 tamin'izy ireo dia PCR ary 10 dia fitiliana amin'ny alalan'ny teknika Gene Expert. Karazana fitiliana moa zany izay ataontsika ankehitriny eto Madagasikara. Ahafahantsika mitily zany ireo tranga vaovao misy 20 tao anatin'izay 4 farany izay. Faingo 370 isanjaton'ireo lantiliana zany nahitana ny tsimokaretina izay le atao hoe taux de positivité. Ary ny fitambaran'ny fitiliana PCR vita hatramin'izay kosa dia 350 sy 307 alina. Ny fitiliana Gene Expert kosa dia misy 9 sy 300 sy 700. Na izany aza, nahita nanodimandry vokatry ny Covid-19 iray ihany koa androany tany Matsiatra ambony ka miisa 330 sy 200 izy ireo ankehitriny. Ny tombo iray ihany koa ireo marary misy fahasarotany sotranretina ka lasa 420 izy ireo amin'izao fotoana raha 430 sy 700 kosa no mbola mitondra ny tsimikaretina manaraka fitsapona.
ray no lavin'ny valanaretina covid-19 teto Madagasikara. Tany amin'ny faritra Matsiatra Ambony nisy ray olona ray izay maty vokatry ny valanaretina covid-19 no lazaintsika teny am-piandohana teo. Mihena ny fiparitahan'ny tsimikaretina, saingy kosa mitaky fahamelona trany ho an'ny tsirairay izany mba tsy hisy ny onja faharoa indray, indrindra amin'izao fivoahana amin'ny fiboahana izao. Mitaraina tsy misy azo iraisy intsony ireo mponina amin'ny faritra atsimo atsinanan'ny Frantsa sy faritra avaratra ao Italia taorian'ny fandalovan'ny rivo-doza Alex ny farany herinandro teo. Nisy ny fitaterana vonjimaika ireo sakafo sy ny zavatra ilaina amin'ny andavanandro nalefa tany amin'ireo toerana ireo androany. Mikasika ny covid-19 kosa dia manomboka manidy avokoa ireo toeram-pisotroana rehetra ao Paris manomboka rahampitso 9 Oktobra. Maro ihany koa anefa ireo fepetra no amafisina malohany ity tsimikaretina ity fanampanazavana eo amin'ny sarin'ny Euronews. Parce que là-haut, il n'y a plus rien. Ny sesesy ny fandefasana ireo entana ilain'ny mponina amin'ny andavanandro any amin'ny lemaka ao Frantsa taoriany ny fandalovan'ilay rivo-doza Alex ny farany herinandro. Tombanana ho 1 miliara euro na 7,9 miliara sy 4 lavitrisa ariary ny vidin'ny fahasimbana vokatra izany. Isy ny fidinan'ny filoham-pirenena any an-toerana amin'ity herinandro ity. Alors ces marchandises-là, je vous le disais tout à l'heure, c'est à la fois... Ireto entana ho alefa ireto dia fanomezana avy amin'ireo tranombarotra lehibe eto Nice, avy amin'ny olon-tsotra ary ihany koa avy amin'ny fitondrana eto Nice ihany. Les communes sinistrées et leurs citoyens. Des vêtements, de l'eau, de la nourriture pour bébé, des aliments et des médicaments. Akanjo, rano, ary ihany koa sakafo ho an'ny zazakely, sakafo ary fanafody ireto nalefa notateriny fiara ampolony mahery any amin'ny faritry ny Alpes-Maritimes. Tsy maintsy angidimy kosa no ny azo ireo toerana saron-dalana. Olona 220 ohatra no nihetsika tany amin'ny tendrombohitra tao anatin'izany, izay mpizahan-tany ny ankamaroan'izy ireo. Ao Italia kosa, feno fotaka avokoa ireo tranombarotra sy ny lalana ary trano fonenana eny amin'ny toerana iva. À Vintimille, il y a quelques encablures de la frontière française. Ny ayay amin'ny zava-doza mety nazy ireo mpifindramonina, matory eny amin'ny faritra mandrin'ny Lemakila Roya ireo fikambanana tsy miankina any an-toerana. Alors que la crue a été très violente. Tsy misy afa-tsy ireo zokolona no matadidy ny trangatoy ity efa 80 taona lasa zay ary miteny izy ireo fa tsy mitovy tamin'ny ity indray mitoraka ity. Ils disent même que ce n'était pas comme ça. Les régions italiennes du Piémont et de la Ligurie. Olona efatra no maty nandritra ity loza ity tao Frantsa ary razana efatra ihany koa no hita navarin-dranomasina tao Italia izay mbola tsy fantatra ny mombamomba azy ireo. Makasika ny coronavirus kosa indray ao Frantsa manomboka midy avokoa ireo toeram-pisotroana ao Paris sy Petite Couronne mandritra ny 10 andro manomboka rahampitso 9 Oktobra. Mbola misokatra kosa ireo toeram-pisakafoana raha toka manaja amin'ny atsakany sy andavany ireo fepetra ara-pahasalamana apetraky ny falim-piadidin'ny tanànan'izy ireo. Mihamafy ny fepetra eny anivon'ny tranombarotra lehibe rehetra, mpanjifa iray isaky ny 4 metatra tora-droa. Foana avokoa ireo hetsika fivorivoriana toy ny foara, miverina mihidy ny toeram-pilomanosana sy toerana fikolokoloana vatana. Mitsambadika ny toetrandro amin'izao fotoana izao no ny antony maro mampafantatra manoloana izany ny BNGRC dia ny birao misana ny loza voajanahary fa dia hiditra ao anatin'ny vanim-potoanan'ny fahavaratra isika izao ka ahina ny mety ho fiakaran'ny rano eto andrenivohitra sy ny fiantraikan'izay fiovan'ny toetrandro izay any amin'ireo faritra hafa manerana nosy ihany koa. Laharana faharoa amin'ny fahalotony rivotra Antananarivo aorian'ny New Delhi raha araka ny lisitra navoaka ny Indri farany teo. Antonindreo ny fitombon'ny fiara mivezivezy eto andrenivohitra mampitombo ny entona izay manakana ny orana fa ihany koa mitarika ny fiovaovan'ny toetry ny andro. Fanampin'izay ny doro-tanety izay nifanesy tato ato ala amina hektara maro izay no ravan'ny afo anefa zara raha misy ny hetsika iarovana ny tontolo iainana. Ny olana amintsika le mamboly hazo ity ne dia tsotra be lasa tsy tompona andraikitra, lasa tsy mahazo andraikitra ilay vahoaka eny fotony satria isika va tia Antananarivo mandeha mamboly hazo
any alavitra ny ministera sy ny sisa rehefa tonga ao anatin'ilay fokotany le azo ambolena dia lasa hazo ministera na hazona orinasa na hazo ny zay namboly anazy teo valina zay tsy tompony andraikitra le fokon'olona tsy manana andraikitra le fokon'olona ka tsy raharaha iny io tsisy tombony ho azy io raha dorana raha ohatra zany tokony le olona eny fotony eny anivon'ny commune eny anivon'ny fokotany eny mihitsy no ampamokarana pépinière rehefa ambolena eo amin'ny tamin'ny iny azo iny dia lasa kinimpokon'olona zany hoe an'le fokon'olona mahatsiaro tena ho tompony izy zany mahatsiaro tena ho manana andraikitra izy ary tsy andolo an'iny izy ary misy mandolo an'iny fampitadiavana iny ary tsy maintsy hitany raha ny maripana no jerena dia mandina ny 9 ka hatramin'ny 4 degré celsius ny eto Antananarivo tsikaritra ho manevokevoka nefa ny toetry ny andro tao anatin'ny andro vitsy izay vokatra izay fiovavan'ny ny toetry ny andro izay nampafantatra ny olom-pirenena ny BNGRC androany fa ahina ny mety akarany rano eto Andrenivohitra amin'ny fotoam-pahavaratra ho mafy mantsy ny rotsakorana amin'ny ity fotoam-pahavaratra ity raha ny nambarany tompony andraikitry ny météo prévision ny météo international météo mondial météo tamin'ny SADC sy ny Union africaine indrindra météo malagasy dia mafy be ny précipitation amin'ity saison de pluie sy ny saison cyclonique aty ka dia efa mila mitandrina atsika tokony tsy hanesina ny lavadrano sy ny sisa tokony hanadizy manandrify azy ny tompony andraikitra isan'ambaratongany indrindra fa ny eto Antananarivo satria mafy be ny orana eto fanampy napetraky ny ministera ny tontolo iainana amin'izao fotoana izao ny andrakotrala amina hektara maro efa natomboka izay saingy andrasana ny sy ny paikady vonjimaika fa ihany koa fandraisan'ny olom-pirenena anjara ho fiarovana ny tontolo iainana fa manana tahirina kromy teo amin'ny 10 taona eo ny orinasa kroma amin'izao fotoana sosokevitra narosi ny solotenan'ny mpiasa androany amana ny olona sedrainy orinasa io ny fitrandrana izay tahiry izay mba ahafahan'ny orinasa mihodina sy miarina tsikelikely amin'ny fatiantoka nentin'izy ireo teo amin'ny ministra Pia ity sosokevitra ity mba hijerena vahaolana hafa ihany koa anodinana ny orinasa kromita malagasy mpiaradina raha safitra manana sy Yanja Rakotondrainy anomitatra indray izay vaovao izay tokony ho tafarina ao anatin'ny 2 taona ny orinasa kroma ho ny mpiasa ho aminy tamin'ity androany ity sosokevitra nisany naroson'izy ireo anatrarana izany fanodinana aingana ny tahirina kromita ao amin'ny orinasa io izay mbola misy 10 taona eo everina nampy ny mpiasa raha teo izay ka andrasan'izy ireo ny hitadiavan'ny ministera ny arena kibonitany ny mpividy izany dia zay zany natao hoe karazana plan de survie ao anatina fotoana fohy zany ahafahana manatanteraka an'izay mitady client ny partenaire ny ministère hividy ny kroma io dia mitady fournisseur zay zany fangatanay mitady fournisseur amin'ny pièce ny zavatra rehetra zay ahafahana mampihodina ny kroma satria efa misy an'izay 10 000 tonnes zay eo dia aorianan'izay zany rehefa misy an'izay voly zay dia afaka sady miasa mamokatra kely aloha mandrapa na juste karama fotsiny ary mba tsy anterana lava amina ataka amin'ny fanjakana sy ny sisa fa ny zavatra angatanay amin'ny fanjakana koa rehefa avy eo mandra-piandry an'izay mety ho partenaire ho avy eo dia hoe ny fangatanay aloha zany dia atsofoka anatin'ny loi de finance 2021 tokony mba hisy subvention en kroma ahafahan'ny kroma manarina n'izay fitaovana eo ampelantanany mba hivelomany olana mbola sedrainy orinasa kroma ny fahasimban'ny fitaovana antony nahatonga ny orinasa ny ato antaona maro fa ihany koa ny tsy fandoavana ara-dalàna ny karaman'ny mpiasa ho aminy ary ny orinasa izay mbola fantatra fa ny mbabotrosa nisy ny fionana teo amin'ny solotena ny mpiasa ny kroma sy ny ministera ny arena kibonitany androany nijerena vahaolana anarenana aingana ny orinasa kroma aorian'izao dia iona amin'ny ministry ny vola sy ny tedi-bola izy ireo miaramila klasy faharoa mpiambina ny foto-drafitrasan'ny ORTM eny ambony-tsimbina no fantatra fa maty ny tifitena omaly raha ny angom-baovao voaray tsy mbola voapirofo mazava ny antony anosika ity miaramila ity andray izay fanapa-kevitra izay fanampanazavana irana amin'ny aina Rabarosoa sy Dolphe Rakotinyainy
Araka ny ango-baovao voaray tao anaty lozika na kavy no hita ny vata mangatsiaka n'ity miaramila iray voalaza fa nity fitena ity dia mampanatanterahana ny asa fiambenana ny fotodrafitrasany ORTM teny Ambohimitsimona no fantatra fa nitrangan'ny loza. Fantatra fa mbola tanora manodidina ny 7 taona izy ary miaramila kilasy faharoa miasa ao amin'ny rezimanta voalohany ny jeny miaramila Ampahibé. Efa tonga nanao fitsirihana ny faty teny an-toerana ny dokotera avy ao amin'ny hôpitaly miaramila Soavinandriana izay natao teo anatrehan'ny lehibe ny tobiasany sy ny mpanao fanadihadiana. Mbola tsy fantatra mazava hatreto ny antony nandraisany ity miaramila ity izao fanapahan-kevitra ity fiteny izao fa raha ny angom-baovao hatrany dia ny basy teny amin'ny ihany no notifirany ny tenany izay nao ampitaina amintsika mpanara-baovao eto ihany ny fanampin'izay vaovao izay fa andrasana aloha ny vary ny fanadihadiana manaraka. Nankasitraka ireo mpampianatra manerana ny Madagasikara ny firaisan-kinam-pirenena ho an'ny fanabeazana ho an'ny rehetra na ny CONAMEP tandroano ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny fampianarana fototra iray lehibe atongavana amin'ny fampandrosoana ny fampianarana saingy matetika dia takona hatrany ireo mpampianatra natao ihany koa araka izany ity fankasitrahana amin'ny alalan'ny teny ity mba ho fanairana ny fitondram-panjakana ijery akaiky ireo mpampianatra eto amintsika Enara Barsos Idolphe Rakotiniaina. Efa nanomboka tamin'ny taona 1979 no napetraky ny UNESCO ny andro maniran-tany iraisam-pirenena ho an'ny fampianarana. Noho izany dia nanokana fotoana ny avy eo anivon'ny firaisan-kinam-pirenena ho an'ny fanabeazana na ny CONAMEP hanomezana fankasitrahana manokana amin'ny alalan'ny teny ho an'ireo mpampianatra manerana ny Madagasikara. Madagasikara dia manana ny mpampianatra azy manokana, ao ny mpampianatra lahy, mpampianatra vavy. Eo anoloan'izay dia ny CONAMEP firaisan-kinam-pirenena moa amin'ny fanabeazana dia mahatsiaro ireo mpampianatra ireo. Ao anatin'ny hoe vanim-potoana manokana n'izao iainantsika izao dia na ny UNESCO raha tsy nametraka dia hoe ho andro ray ny fankalazana azy. Androany zany izay dia anome fankasitrahana ireo mpampianatra ireo. Noarerotiny CONAMEP nandritra ity fankalazana ity ihany koa ny fampatsiahivana fa manana anjara toerana lehibe eo anivon'ny fiainam-pirenena ny mpampianatra. Matetika anefa dia takona hatrany izy ireo amin'ny fanatanterahana ny asany. Manaitra ny fitondram-panjakana araka izany izy ireo mba hijery akaiky ireo mpampianatra ho fitsinjovana azy ireny. Tsapamantsy fa mbola ambany dia ambany ny lanjan'izany asan'ny mpampianatra izany na eo amin'ny lafiny tambokasasarana ho azy ireo na ny fanehoana ny adidy lehibe sahaniny eto amin'ny firenena. Manomboka amin'ny fahatsiarovan-tena zany antsika rehetra fa anisan'ny tena matianina amin'izany maolo-pirenena zany ny mpampianatra ny mpanabe dia tokony tsy loaka ny vavantsika na ny zanakitsika na mpiarabelona amin'izy ireo ny teny miendrika fanarabiana. Fa raha hitantsika izy ireo fa raha misy ny mpiasam-panjakana ambany dia ambany ny taham-pivelomany dia ny mpampianatra tompoko. Ka raha tahiny ka hitantsika zany fa hoe nahitantsika soa ny vata raha hono nahitana soa soramenaka maika ve fa mpampianatra. Raha ataoko fotony hoe za tsy ho tonga amin'izao toerana izao raha tsy nisy ny nampianatra efa zava-dehibe zany. Dia eo anoloan'izay tokony hisy ezaka ho ataon'ny fiarahamonina fanohanana ireo mpampianatra ireo. Amin'ny herinandro ho avy izao dia mbola hisy hetsika hafa ho tanterahin'ny CONAMEP hijerena ny mety ho fanatsarana ny tontolo manodidina ireo mpampianatra eto Madagasikara ireo. Feno 20 taona amin'ny taona ho avy ny synodam-paritany andrefan'ny Fiangonana Jesoa Kristy eto Madagasikara anangana ny fitoeram-piofanana ho an'ny tanora izy ireo entina ampandrosoana hajaobily volafotsy izay anentanan'ireo mpino andalina bebe kokoa ny soratra masina ity fankalazana ity ary anehoana ny fahavonona ny FJKM ihany koa amin'ny fampandrosoana ny firenena. Feno aja Ariana eo amin'ny sariny Rivonirina Tekaleo. Mandray anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena ny fiangonana anisan'izany ny Fiangonan'i Jesoa Kristy eto Madagasikara synodam-paritany Antananarivo andrefana mankalaza ny 20 taona nanorenana ny synody ny avy eo amin'ny fiangonana amin'ny taona ho avy. Ankoatran'ny fentim-pankalazana dia isy ny tsangam-bato hoentina hanamariana izany. Zava-dehibe eo anatin'izao taona izao bily izao zany dia ny fampihorenam-pinoana
ary eo anatin'ny fampirenam-ponina dia fampianarana soratra masina, fandaniana soratra masina, tafika masina ary tsangana sagoavana, centre de formation professionnelle amin'ny resaka développement na ara-tsoratra masina na asa tanana na taozavatra na informatika. Ary eo ampovoany eo dia misy atorian'ny président synodal ary toerana atoriana. Fiangonana 20 ary sekoly 5 no mandrafitra ny synodam-paritany Antananarivo Andrefana. Tsangambady faharoa ny fanorenana fiangonana vaovao any amin'ny faritra Atsimon'ny Nosy. Ka ny tsangambato anankiray faharoa dia eo akely vao vao miala ny Osy ianao Iorombe, dia eo akely vao ny idirana makany Ambovombe. Efa tany ny tenanay nandritra ny tapambolana dia eo no nangana FJKM vaovao synodam-paritany Tsangambato 20 taona. Dia manao antso aho mba samy mijery izay azo ny atao ny synodam-paritany satria miara-miasa izay synodam-paritany ireny zao dia eo akely vao miantoka katekista synodam-paritany ary manao ny asa ao anatin'io commune io. Dia tsy hijery fotsiny izay fa izay azo atao amin'izao soran'ny tompontsika fa afaka ny fiboana, afaka ny efa mba mimalefaka ny resaka Covid na dia mbola anatin'ny hoe mbola fahamiana ara-pahasalamana ary sika. Nefa koa dia tsy afaka miandry fotsiny fiangonana fa mila mijery ny amin'izao kere indrindra fa anay synodam-paritany fa maninona izay lasa any Ambovombe Kristy rano velona. Manaitra anay zany fa misy asa ilan'i Jesosy ny fiangonana FJKM any. Any Mahitsy no misy ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy ity fetim-pankalazana ity. Misy ny fiombonam-bavaka manerana ireo fiangonana FJKM manerana ny sinody. Taorian'ny hetsika foarifoy izay nitanterahana tamin'ny herinandro lasa teo iny dia miditra amin'ny hetsika vente en ligne FB indray ny Canal 7 events ho tanterahana ao amin'ny plaza Ampeflo ny daty ny 8 hatramin'ny 10 oktobra ho avy izao. Ireo mpivarotra amin'ny tambazotra Facebook no omena fahafapo amin'ireo andro ireo ary mazava ho azy ireo mpividy mpanaraka ireo pejy ireo ihany koa misokatra ny fisoratana anarana ho an'ireo maniry emprunte ny entana ao amin'ny plaza mandritra izay hetsika izay handeha arahana ireo tsara ho fantatra ato anatin'ity fanampanazavana entiny Piardina Razafindramanana sy Stéphane Rakoto Malala ity. Miditra amin'ny fandraisana ny hetsika manaraka ny plaza Ampeflo amin'izao fotoana izao dia ny vente en ligne.fb taorian'ny hetsika foarifoy izay fahombiazana ho an'ny mpikarakara dia ho tanterahana ao amin'ny plaza Ampeflo indray amin'ny 9 ka hatramin'ny 10 ny volana oktobra ho avy izao ny hetsika vente en ligne.fb. Samba ny isy hetsika tahaka izao ary hiavaka tokoa satria hivondrona ao amin'ny toerana iray ireo mpivarotra amin'ny tambazotra Facebook hanome fahafapo amin'ireo andro ireo. Ny vente en ligne.fb dia hetsika iray izay ahitana an'ireo boutique en ligne rehetra. Izany hoe raha toa ka manana compte na page Facebook ianareo dia afaka mandray anjara amin'izany hetsika izany ary marihana fa mbola misokatra ny fisoratana anarana. Ankoatra ny vente en ligne.fb dia tsy ho diso anjara ihany koa ireo tia mikarakara zaridaina sy tontolo ny zava-maitso amin'ny alalan'ny hetsika grain de pollen ho tanterahana amin'ny plaza Ampeflo manomboka ny 5:30 ka hatramin'ny 7:30 oktobra ho avy izao. Ny tontolo ny zava-maitso, ny fikarakarana ny zaridaina sy ny maro hafa ireo no hita mandritra ireo 3 andro ireo anasaina ny mpandray anjara hanome fahafapo ny mpitsidika. Ny grain de pollen moa dia hetsika ho an'ireo izay liana ao anatin'ny tontolon'ny voninkazo, ny zaridaina sy ny fambolena dia mbola afaka mandray anjara ihany koa ianareo. Ireto laharatarby manaraka ireto no ahafana mahazo ny fanazavana fanampiny ho an'ireo maniry ny andray anjara amin'ireo daty ireo na ny vente en ligne.fb izany na ny hetsika grain de pollen. 034 11 085 81 na ny 034 12 407 11 na ny 034 12 407 13. Dia ireny vaovavy natolotra andeha isika hanaraka avy hatrany ny mety ho toetry ny andro any daty ny rampitso. Paperline, le choix de votre succès.
toy ny mahazatra dia any amin'ny ilany atsinanana no anomboana izay vinavina ny toetry ny andro izay ny any amin'ny faritra Sava dia tsy balika aloha ny masoandro satria dia irotsaka tanteraka ny orana raha toka ahitana masoandro ihany. Any amin'ny faritra dia na mafana dia mafana kosa nefa ny toerana satria dia ifandimby eo amin'ny 120 hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripana. Any amin'ny faritry Boeny, Simelaky, Sofia kosa dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro raha toka ahitana orana kosa ny any Betsiboka hitoetra trany izay hafanana izay satria dia 20 degré Celsius ny ambany indrindra ary tafiakatra trany amin'ny 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ary ao Sofia no ahitana izay. Ho any amin'ny ilany atsinanana kosa indray dia isy ny orana manify ho an'ny faritra Analanjorofo sy ny faritra atsinanana. Any aloatra Mangoro kosa dia tsy dia hafana be loatra ny andro, ano ahitana ny maripana ambany indrindra 30 ary any amin'ny faritra atsinanana kosa no ambony indrindra 20 degré Celsius. Ho an'ny afovoantany tahaka ny Vongalava, ny faritra Analamanga, ny Anita sy Vakinankaratra dia hitoetra trany ny rahona na dia isy azy izay masoandro izay mazava ho azy. Ny maripana ambany indrindra dia hitantsika ny Vakinankaratra 20 degré Celsius ary ny maripana ambony indrindra kosa indray dia samy sitraka izany ny any Vakinankaratra trany sy ny any Vongalava 20 degré Celsius. Ny amin'ny faritra atsimo atsinanana ahitana ny Amoriny Mania, ny any Matsiatra Ambony, Iorombe dia isy ny fifanimbiasan'ny rahona sy ny masoandro na dia ahitana orana manify ihany koa aza raha toka somary irotsaka izay orana izay. Any amin'ny faritra Vadovavy Fitovinany sy ny any amin'ny faritra atsimo atsinanana ny maripana dia tsy dia mifanalavitra amin'ireo faritra hafa 20 degré Celsius sy any amin'ny 30 degré Celsius ny ambony indrindra. Farandeha ho any amin'ny faritra any amin'ny ilany atsimo andrefana itoany Menabe, atsimo andrefana ny any Anosy sy ny any Androia dia hafana tanteraka izay andro izay ary hatrany amin'ny 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra raha toka tsy ahitana fa tena 20 degré Celsius kosa ny ambany indrindra eo amin'izay marim-pandrefesana izay. Dia mifaranatreo ihany koa ny fiarako taminao tamin'ity ala ity ankasitrahany ianao naharitra ny aino sy ny jery hatramin'ny farany Le JT ary dia manome fotoana ho anao raha ampitso amin'ny fitora sy sasany hatrany. Velo matovoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Tiara, ni tirni voankazo manolotra anao ni Le JT. La saveur ultime des fruits. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax, Tilcor Nulchanoni, Le JT. Nouveau LCF Dreamlong de L'Oréal Paris. Nouveau LCF Dreamlong vous a présenté Le JT. Vous le valez bien. Tianatra tsy aisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara trany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Dimy amby roapolo taona ny ara-dalana sy ny kojakojanany moteranao Shamsolobe Oririka ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary eropeana. Tranombarotra Shamsul manolotra anao ny Le JT. ZB miaraka amin'ny Tecno. Tecno manolotra anao ny Le JT. Tecno, expect more. Stylo Schneider nanolotra ho anao teo ny Le JT.
miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia nanolotra ho anao teo ny Le JT. Dès maintenant, choisissez parmi nos formations et rejoignez. Le CNAM vous a présenté le JT. Apprendre CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM.